Besoin d'infos, Antsiva Radio. Ny fitenany fampalalana vaovao tompon-klasy tompon-kovavy arosonao ireo lohatenjy. Hivelatra amin'ny vidiny teo aloha ny vidiny entina fandrehitra vitogazy amin'ny manomboka androandro 800 sy 5000 anisy vidiny gaz sivy kilao 2700 kosa ny vidiny gaz 2000 kilao sasany. Tafatsangana eny amin'ny antenimieram-pirenena Tsimbazaza ny voamerana diadiny antony mampiakatra ny vidim-piainana amin'izao tafiditra amin'izany ny vidiny entana ilaina andavanandro 5500 sy 5000 kosa ireo polisy izay isahana ny fampandriana fahalemana mandritra ny fety manerana ny Madagasikara. Anisa 7800 amin'ireo no isahana ny filaminana eto Antananarivo. Ho avesina ny fanaovana fitiliana TDR ny anivon'ireo CSB eto Analamanga sy ny eo amin'ny faritry Vakinakaratra. Alarobe 25 Desambra 2024 miaraba tompon-klasy tompon-kovavy ary manasanao ampanajana anaraka izao vaovao izao hatramin'ny farany tojo Randriarimalala no etsy amin'ny lafiny ara teknika Katia Randriarinirina kosa no manolotra nisy vaovao amin'ny tsisa maraina itsisa no voantsika ny vaovao iverina amin'ny vidiny teo aloha nisy vidiny entina fandrehitra vitogazy taorian'ny fifampiresahana teo amin'ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana sy ny taleo anivon'ny vitogaza tao anatin'izany no niarahana nanaiky fa ho averina amin'ny vidiny teo aloha talohan'ny 30 septambra 2024 ny vidin'izany entina fandrehitra izany manomboka androany alarobe araka izany dia hidina hatrany amin'ny 500 isanjato izay vidiny gaza izay ireo karazana gaza sivy kilao sy 2000 kilao sasany no ahitana izay fidinana izay araka izany dia 800 sy 5000 ny vidiny gaza sivy kilao manomboka androany ary 2000 sy 7000 nisy tavangana gazy 2000 kilao sasany. Toy izao ny fanazavana entiny nisy taleny vitogaza zo Andriamampianina. Falany tenako milaza vaovao mafinaritra androany arivo fa naomby ny dinidinika teo amin'ny vitogaz sy ny ministeran'ny varotra ny indostria ary ny fanjifana ho averina amin'ny vidin'ny gazy tamin'ny 30 septambra ny vidin'ireo bouteille 9 kilo sy ny 12 kilo et demi. Nangataka moa ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministra Edgar Razafinavao hoe afaka atao tsikelikely ve ny fiakaran'ny gazy na miakatra avo dia avo ary eo an-tsena iraisam-pirenena dia mba hampidinina aloha avy amin'ny vidiny taloha dia manomboka amin'ny volana janoary amin'ny herintaona no anombohana ny fampiakarana azy tsikelikely. Nanaiky an'izay ny orinasa vitogazy ary milaza zany fa anoana an'ireo mpanjifa sahirana ary ny sarabebe vahoaka mba hahafahan'zareo manao fety mafinaritra amin'ny vidina gazy mora. Io vidina gazy io zany a ho tazomina mandritra ny ray volana eo eo dia afaka ray volana indray zany no ampiakarina tsikelikely. Izay mivokatra ny dinidinika ny arahana tamin'ny ministera ny varotra izay vita io maraina io. Fa tafatsangana eny amin'ny antenimieram-pirenena Tsimbazaza nisy voamerana diadiny antony fiakatrany vidim-piainana amin'izao fotoana anisan'izany dia ny vidin'ireo entana ilaina andavanandro hoy ny solombavimbahoaka Keron Idealson tsapa fa misy ireo mpandraharaha minima mony ny mpiarabelona amin'izay fampiakatrana vidin'entana izay vokatry nisy fitarainana nataon'ny vahoaka no nananganana ity rafitra ity hoy ny fanazavan'ny mbamahoaka ideal sans raha antsika tahaka izao ny fanazavana momba izay fandraisam-peo ny azatiana raha ndry amin'ny saigna
Sara fata trawe fa lante tiam niteni mera pirenina ni ano vana nangana na vana tedina ton sumba fumboka na diatu mbandu sa kufekaran fitangan fitpena na ni fu enta ni lan fokan da vana ndo si anko ni enta na ilaina vana mbara na tram tia ni antum diwe zahai sumba fumboka ti tsetsna nsufna am sitaraina nyulla we ahona marna iti si akatsin fitpena na iti ni hizara vulesa tram nefa tsiko azo tau zai fa ma sultenan fahoka dia mandray andraikitra izay hanadiady aiza miteboka tsy hafihezana ny fitombara iza no manararaotra iza no tsy manao ny andraikiny iza ihany koa tsy mahavita ny mandray ny fepetra tokony raisiny amin'ireo olona mety misy manao tsirambina satria tsy aramariana fa tena misy de misy a ny olona mandray anjara mba hisiny ny fampiakarana ny fidivary zay olona zay ataoko hoe miray petsapetsa mitady tombontsoa mamony vahoaka ao anatin'ny zavatra ity ity tsy nataotao fotsiny amin'izao fa ny ainga amin'ny fitarainana olona matsapa olona tena miteny a fa tena misy zavatra ohatr'izany eto amintsika raha misy andraikitry ny fanjakana tokony raisiny dia avoakanay ny fehikevitra hoe raisiny andraikitrareo fa reto kosa dia tokony atao mba mpiena ny vidinentana raha misy mpandraharaha hita fa tena hoe manararaotra manafina entana atao zay ampiakatra ny vidinentana manararaotra lavitra be ny tokony ivarotanyny entana mizaka ny sarambambem-bahoaka dia tsy maintsy isy ihany koa fepetra manandrefa an'izay a fa na tiana na tsy tiana dia tsy afabela amin'izao a ny fahefampanjakana manamora zay zavatra rehetrarehetra ivoaka amin'izao fanadiadiana ataona izao ny dingana moa zany de fa hoe lany aloha iny zany le tolopekevitra de atsangana zany ny brao atsangana zany a le depute dimy amby folo andrafitra an'io mpanadiady io de izay no andeha hiparitaka amin'izay satria tsy maintsy manaja ihany koa ny vondrona misy aty amin'ny tenimerapirenena ny rd ny gpr tim ny indépendant sa rehetrarehetra zany de tsy maintsy voasolotena avokoa ao anatiny zany rafitra fanadiadiana hosokafana zany fa tsy ampiasa pena sy taratasy intsonjy ireo paka fandaniana amin'ny ajiro sy rano isan-tokantrano fa ampiasa ny teknolojia terminal de saisie portable na ny tsp izay miendrika telefona manomboka izao azo antoka fa tsy isy fahadisoana ny taremarika satria mifandray mivantana amin'ny rafitra informatika ny jirama io fitaovana io manasafidy kosa ny sy mpanjifa raha izy ireo iandry no aka ny fandaniana hoe ny lefitry ny atony miandraikitra ny tetikasa eo nivony ajirama ramato erinena anali atsiverso no manazava toy izao fandraisam-peny ravaka erisetoena ho fanatsarana ny fifandraisana eo amin'ny mpanjifa sy ny jirama ary fisoroana ny mety ho fahadisoana mandritry ny fangalana ny tarehimarika ny atokantrano tsirairay avy izay miteraka fahadisoana eo amin'ny faktura dia misy fotaona vaovao ampiasain'ireo leveur eo mpanatanterahana ny asany tsp na terminal de saisie portable ity fitaovana ity tsy telefona portable tahaka an'ilay mahazatra antsika andavanandro izy ity a fa fitaovana manokana natao andraisana ny taremarika misoratra eo amin'ny comptera ihany raha maka ny taremarika andre leveur dia tsy mitondra taratasy be intsony tsy manoratra tarana ihany koa fa mameno ny taremarika ary afaka mampitavy hatrany amin'ny fandaniana nataony teo aloko na autocontrôle marina etoana fa ny fanaovana auto relevé dia mbola azo atao foana saingy iangaviana indrindra isika anaraka ny daty voasoratra ao anaty coupon relevé tsara marinina ihany koa fa ny fanatanterahana ny relevé eny amin'ny agence tanjombato dia efa mampiasa ity fitaovana vaovao ity nanomboka ny 7 volana desambra 2020 sy roa arivo anizantsika ny vaovao kosa dia maha ny olana amin'ny sy fitohanany fifamoivozana eto andrenivohitra ny sy fametrahana ny tetikasa transport par cable raha ny nambara ny sekretera mpanjakana miadidiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana natanteraka afakakevitra momba ny akonjy eo amin'ny tontolo iainana sy ara-tsosialy izy ireo omaly niaraka tamin'ny ofisy pirenena misahana ny tontolo iainana na ny one ahafantazana ny mety ho fiatraika ny tsitetika asa ity naharitra oraroa ny adihevitra momba izandry izay anotanterana atao amin'ny kianja mitafiny mahamasina ampahany tamin'ny fandraisam-pitenena andriamatoa gerard andriamanoisoa sekretera mpanjakana miadidiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana no arahantsika tahaka izao fandraisam-peny faly ajanena tao anatin'ny roa pultone telopolo taona satria anay 90 efa teny amin'ny anjelimanontolo nahitan'izany
dia very vola arrive la vitisa isika teto tamin'arivo arrive la vitisa miliard 1000 miliard iny izay rehefa nataony kajy dia ny voiture anankiray tomobile ray raha tratrany embouteillage io dia mandany ray alina ariary maraina sy arivo ka ataony kajy tsotsotra hoe maka 10000 voitura fotsiny isika amin'ireo izay miasa eto Antananarivo ka nataony kajy ny vola lany ny carburant anaty embouteillage tao anatin'ny 30 taona dia efa mihoatra ny 1000 miliara d'ariary akoatr'izay a dia eo koa ilay vola very noho ny fitohanana satria ny olona ray dia miasa amin'ny akapobeny adiny ray a dimanjato sy roa arivo ariary isan'andro isaky ny adiny ray ka rehefa mitohana ao anatin'ny adiny ray izy a dia misy fahaverezana na dimy arivo ariary isan'andro tokony afaka miasa izy zay fampitena zay dia nahitana kajy 80 sy roanjato miliara tao anatin'ny 30 taona fahatelo ny aretina netin'ny setriky ny fiarakodia ny plan sy ny karazana tao anatin'ny 30 taona raha misy olona arivo fotsiny no mitsabo tena ao anatin'ny heritaona ka mandany aray alina amin'ny dokotera rehefa natao zany kajy zany a 80 miliara ariary ny very kely zany estimation zany zay rehefa nidinena fa itiny tena zava-dehibe titetikasa ty dia anena ao anatin'ny 20 minitra ny fezivezena tsane katso makatianosy ary anao 30 minitra ateo anosy atanina reny analakely akorondrano andraharo ivandry atsany nalamahitsy 30 minitra ka raha ohatry tsika ka hanokatra ny lalana zay mahana ny olona nyfezivezeny io a hotriny ahoana ny fiatraikany ara-tsosialy ho an'ny mponina Antananarivo fomba fitatezana vaovao tanterahana eto andrenivohitra ity tetikasa ity ka tsy maintsy akana ny hevitry ny mponina ho iatrahany toy ny fanazavana dia fomba fitaterana vaovao izay tsy mahazatra atsika fa mahazatra atsika dia ny mahita azy any amin'ny tany mandroso natao hitaterana olona amin'ireny fanaovana ski ireny no mahazatra atsika taloha fa kehitriny noho ny fivoaran'ny teknôlôjia dia efa azony filahana natao hitaterana dia tanàn-dehibe izany maro ny fireneny efa mampiasan'izany ny akaiky indrindra dia tsy ampitantsika eto ny nosy la réunion izay manana fitaterana mitovy amin'ny eo inona le ho atao inona ny tombony dia manazavakely aminareo a ny olona ny tanàna Antananarivo ditry ny 20 taona izahay amin'ny urbaniste nanapy sy miara-miasa tamin'ireo ben'ny tanàna PTS misy teny ady izay dia nahita fa tsy nisy vaaolana azy no entina amin'ny fivezivezena amin'ny ilan'ny atsinanana valet de lest amin'ny fitentsika azy manomboka teo atsabe ambanidi atsakaviro akatso mbo miandra iny faisana faharo rehetrarehetra iny ifandray amin'ny ilan'ny andrefana anosy sy ny aty apevlo fa hatramin'ny fanjanahantany dia tsy nisy efa tsy ny tunel garbi sy ny tunel ambanidi ny fomba fandraisany napetraka ny route circulaire voalohany le manodidina ny Tsimbazaza lasa voi deux voix sisany misy azy napetraka daholo ny tetikasa netiny ny mpitondra nyfandimby teto efa nisy zany resahana hoe anao tunel na rehefa vita ny fanadiadiana tsofoka eo apeflo mivoaka amin'ny select hotel vita zany document zany eo ambony brao anay fa tsy mbola mamahany ilay vezivezena vezivezena faharoa anosy miditra analakely akorondrano any amin'ny toeram-piasana rehetra hatrany andraharo sy any amin'ny toeram-ponenana rehetra hatrany ivandra 20 taona amboteazo fiaviany akatso hatrany ambanidi mandany adiny ray isan'andro ny olona ao anatiny zany amboteazo zany makaty amin'ny ohatr'izay koa ndrehefa ti anosy makany akorondrano andraharo anizantsika ny vaovao
asivy amby 50 sy 8 sy 5 arivo ireo polisy izay isahana nisy fampandriana fahalemana mandritra nisy fety nisy 70 sy arivo amin'ireo no ahetsika hitandro ny filaminana eto Antananarivo isan'ny fisafoana izay atao manodidina ireo fiangonana samihafa ny 24 sy ny 25 desambra izao ankoatra izay dia mafisina ihany koa ny fanaraha-maso amin'ireo toerana tena voronina hoy ny fanazavana etin'ny commissaire général de police rakotizana ny Dany Marus atare general ny police pirenena no miresaka toy izao izany hoe stratégie anay zany amin'ity farany tamin'ny fetin'ny krismas sy ny taombaovao dia fiarahamietana ny eo anivon'ny direction maromaro izay taonay amin'nyteniny hoe direction opérationnelle ireo zany a no manome olona eny am-pianja amin'ireo festivité anakiroa ireo ka miisa eo amin'ny 550 sy 800 sy 5000 na 5859 ao zany a eny am-pianja amin'ny andro amin'ny 24/25 sy ny 21/2 ireo a dia mitsinjara amin'ny toerana fantatsika rehetra misataona ihany a rehefa krismasa dia ny any amin'ny fiangonana sy ny tampona ireny ary indrindraindrindra koa efa fantatsika dia efa manomboka ny maro ny olona mandeha eny an-tsena misy mivazaro de noelna kanefa misy an'ireo le tsena azo lazaina hoe tsena efa mahazatra ny olona ihany koa misoky analakely mikitikitesy peoritia ambompolo eny zany a mitombo ny olona sy ny fiara amin'ireny ka reo olombelona rehetrarehetra ireo dia isahana amin'izay lafo ny rehetrarehetra izay raha ny eto amin'ny polisy bena manokana eto Antananarivo zany a dia eo amin'ny 70 sy arivo na 1087 eo a ny polisy a lanavavy a en circulation hiasa amin'ireo andro ireo tokony manajatra ny fipetraram-pahasalamana ihany koa ny rehetra indrindra fa ny eto Antananarivo satria mazo ireo mpifamezivezy rehefa fotoana ny fetahaka izao karaha toka tsy misy izay fitandremana izay dia ina ny fipartahany aretina hoiatrany fanazavana etony contrôleur général de police rakotizana ny Dany Marus tale general ny polisy pirenena fitandrona ny filaminana maro ihany koa ny toerana fandehanan'ny olona eto Antananarivo a rehefa 24 desambra na 31 fa tsy laza ohatra ny Analakely 67 indrindraindrindra Antananarivo fa ilaza Antananarivo na Analakely dia ao fiarovana manokana ireo jiro sy fitsiketsehana maro izay mbola mety hiseho amin'ny toerana iny dia ny zavatra anatahanay amin'ny mponina Antananarivo sy ra Madagasikara dia mba hanarahanareo a ny fandaminana sy ny tolomarika avy amin'ireny mpitandra filaminana ireny tsy azo adino fa eo ny ambana ataon'ny COVID-19 dia efa nahazo baiko ihany koa ny polisy ireo anao fanentanana amin'ny fampiasana ny arovava sy ny fitsika mifanaraka amin'izany izay zany amin'ny akapobe ny asa ho ataon'ny polisy pirenena amin'ity farantona sy krismasy ity izay mbola averiko foana fa tany andonony ity aretina COVID-19 ity ka mila mitandrina zany tsika rehetra na dia eo ary ny hoe fety ny andro manoloana ny fiakarany tanisy voan'ny coronavirus ho averina ny fanaovana ny fitiliana TDR eny amin'ireo CSB eto Analamanga sy ny eo amin'ny faritry Vakinakaratra tokony manantona CSB avy hatrany ireo manana iay na matsapa ny soritra retina ny dokotera no manome toromarika ny marary raha toka mila manao izay fitiliana TDR izay hoy ny fanazavana etony dokotera Adina Ratsiambakaina taleny sampana ampanoana nisy fampiarana ny fiarovana ara-pahasalamana avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka akoa fa re mitombo ny olona ahita fampitondra ny tsipikaretina COVID-19 raha ny valin'ny fitiliana avoaka isan-kerinandro avoakan'ny ministera fahasalamam-bahoaka sy fitondram-panjakana
na tina iti. Mietra ni volana Decembre sika izao miampitombo ny fivezivezena satria manomana ny fetin'ny asaramanitra ny krismasy ny taombaovao sika izay indrindra no hanamafisana n'ilay fanentanana hoe hamafisisika ny fiarovana izany hoe ilay fametrahana arovavaorona ray fanasana tanana ilay fanajana n'ilay enaenana ray metatra farafakely eo ihany dia afaka borosisika amin'ny fampiresaka sy ny ohatray a dia ny fivorivorena koa ahena fahasalamam-bahoaka nametraka paikady vaovao eny amin'ny tompasalamana fototra dia napetraka ny fahafahana manao fitiliana eny amin'ny tompasalamana eto Antananarivohitra sy Vakinankaratra aloha nanomboana azy anjaran'ny mpitsabo no mamaritra na anaovana an'izany fitiliana izany tsika na tsy arakaraka ny fizahapahasalamana izay ataony ny fanentanana atao dia aza mandrimandry manana retina manatoana tompasalamana raha fantatra fa misy arangavavy eny amintsika fa any no afaka mari ny fanontanintsika inona no mahatonga antsika hoe aza mandrimandry ny manana retina tonga dia manatoana tompasalamana satria mba hahafahantsika mandray an-tanana vetivety maika amin'ny ara-potoana ny hitrangana retina any amintsika ialantsika amin'ny fahasarotana mety hitranga ary koa hahafahantsika manapaka n'ilay rotsy fanondrana mety ampitaretaka ny valana retina dia mametraka ny fametanana antsika mba anatona tompasalamana raha misy mafy fa tokony ireo anandalo ny fianarana ambonjy momba ny siansa politika no mandray andraikitra amin'ny fitantanana eto amin'ny firenena miompana amin'ny fifehezana ny lalàna izay ahafahana manao asa maro ny fianarana siansa politika eny amin'ny fakulte ny lalàna sy ny siansa politika akatso hoy ny fanazavana izay anety ny profesora Lova Ratsy andavana miandraikitra ny fampianarana siansa politika eny Ankatso anovan'ny kolontsaina politika no ny fampianarana azony ary indrindra anova zavatra eto amin'ny firenena ireo mpianatra tao anatin'ny dimy taona izay no efa nisy ny fakulte ny lalàna sy ny siansa politika efa maro ireo nivoaka tamin'izany hoy ny fanazavana izay anetiny profesora Lova Ratsiandavana izay miandraikitra ny fampianarana ny siansa politika eny Ankatso izay ihany koa no entintsika mamasina ny vaovao tompokilasy tompokovavy ampatsivina anao ireo vaovao izay nisongadina iverina amin'ny vidiny teo aloha ny vidiny entina fandrehitra vitogaza manomboka androany valonjato sy arivo sy dimy alina ariary ny vidiny gasy sivikilao roa arivo sy fito alina ariary kosa ny vidiny gaza roa ambin'ny folo kilao sasany tafatsanga gana eny amin'ny anteny merapirenena Tsimbazaza ny avaomera nadiadiny antony sy mampiakatra ny vidim-piainana amin'izao fotoana tafiditra amin'izany ny vidiny entana ilaina andavanandro sivy amin'ny dimampolo sy valonjato sy dimy arivo kosa ireo polisy izay isahana ny fampandriana ny fahalemana mandritra ny fetin'ny noely sy ny faran'ny taona ny fito amby valopolo sy arivo amin'ireo no isahana ny filaminana ho an'ny eto Antananarivo ho averina kosa ny fanaovana ny fitiliana TDR eny amin'ny CSP eto Analamanga sy ao amin'ny faritry ny Vakinankaratra manoloana ny fiakaran'ny atrangana coronavirus. Tojorandriarimalala no tetsy amin'ny lafiny ara-teknika ka tiarandriarinizina kosa no nanolotra ny vavota mety maraina ity sy ankasitrahana feno anao tompokilasy tompokovavy nanaraka izany atramin'ny faranjiana.